L'impact, l'impact. Eny ary tompoko lahy sy tompoko vavy hajaina isan'ny mpanaraka ny fandaharana, tsy reraka tsika. Mpanaraka ny fandaharana ary izay koa tsy reraka mitondra zava-baovao foana eto amintsika eto. Mpivady eto indray no manoloana antsika izy mivady ireto. Ny anaranareo mivady? Mampionona Pasitera ny anarako. Mampionona ary ny anaran'ny anabavy? Lorety. Lorette? Lorette, firy ny zanakareo? Tia. Firy taona fanambadiana? Telo. 3 taona. 3 taona fanambadiana. Misy zavatra ijoroanareo vavolombelona azonareo tantaraina ve izay zavatra nataon'ny Tompo teo amin'ny fiainanareo? Voninahitra ho an'i Jesosy no ijoroako vavolombelona. Zavatra nataon'ny Tompo anah zany de fanasitranana. Tamin'ny pasitera narary aho, nanamboatra latabatra aman'olona zany pasitera. De nantsoin'le mpampanamboatra hoe vita le latabatra eo ry mampionona fa alaivo. De avy naka an'io latabatra io aho pasitera. Avy naka an'io latabatra io aho de inona ny zavatra nitranga? Tonga de voakohaka be tsy an-kijanona aho, kohaka be tsy an-kijanona. Dia nanjora toa dia rà menamena, rà velona be ilay izy. Dia tsy nirarahiako aloha fa nentinentiko tany amin'ny dokotera fotsiny io, nentinentiko tany amin'ny dokotera. Dia nataon'ilay dokotera nanao radio aho. Dia niverina aho avy nanatitra an'ilay radio teo amin'ilay dokotera dia nomeny pile ngeza be ohatry ny 10 aho. Dia nohaniko ilay pile ngeza be anankiray vao nihinana an'io iray io aho pasitera dia nihinana iny zavatra nitranga avy eo. Tonga dia nandeha be ilay rà dia nipotsaka teto amin'ny orona dia tapenana eto dia nipotsaka be dia tazomina ohatr'izao. Dia teo zay dia niditra hopitaly pasitera dia nandeha nankany hopitaly zay dia za moa efa niteny avotra tsy heverina le teniko niteniko hoe tazomy hoa io zaza io fa tsy fantatro intsony ze hiafarako fa tazomy io zaza io dia tany dia nandeha nandeha taxi zay dia nandeha taxi dia tany anaty taxi ndray dia ohatran'ny nisy rahavavy zay tao anatin'ilay taxi io izy niteny hoe hoentina mitaiza olona io fa io famosavian'olona io zavatra mahazo anareo dia za moa tsy niheno an'ilay teniny fa Jesosy ô, tsana hoa Jesosy tany anaty mobile, tsana hoa Jesosy. Tonga tany hopitaly aho, tonga tao hopitaly aho dia nijanona indray ilay rà. Tsy nandeha indray ilay rà fa teo aho. Sady tsy narary indray ny vatako, tonga tany hopitaly aho. Dia nasiany sérum anankiray aho dia nakariny tany ambony. Dia tonga tany ambony aho dia nantsoin'ilay dokotera manokana moa ity vadiko ity hoe teneno sy niteny ny fianakavianareo aho fa ity aho mila manetsy maromaro ity zavatra atao anareo ity. Dia tonga avy any izy niteny anahy an'izay dia niteny hoe. Ny avokavoka anao ilany ozy ny teniny maty a fa asorina ny ilany io avokavoka anao ilany fa asorina io tsy maintsy didiana io amin'ity volana ity dia lasa moa zay nanao nareo telo aloha manao scanner nareo a dia hita eo ny valiny ity avy eo dia lasa nanao scanner zay dia tonga avy any le scanner dia tonga avy aty omeko an'le dokotera io avokavoka anao ny teniny maty io fa tsy maintsy asorina ny ilany iray fa maty io. Dia tsy dia niteneniko hoe zay nge hoa tsy manam-bola dokotera e. Dia misy vazaha. Dia misy vazaha ozy ny teniny a, afaka hanampy anareo hanala an'io fa amin'ity herinandro ity tsy maintsy asorina. Dia ndana ozy ny teniny nareo mody a fa atsoko nareo anatin'ilay volana lasa teo zany pasitera. Tanatin'ilay volana lasa teo ny teniny nareo atsoko. Dia lasa zay nody ny andro sabotsy, lasa nody. Dia tonga tany an-trano zay dia za moa ny an-tsena hivavaka, za hoa tsy dia tia an'izany Jesosy fa za hivavaka. Dia nisy rahalahy zay komity ao Andotapianaka. Zany ozy ny teninareo mivavaka. Ndeha hivavaka tao an-tsaiko mihitsy hoa le vavaka hoa, ndeha hivavaka mihitsy aho vao tonga eo alatsinainy io dia lasa natao delivrance tatsy am-piangonana tatsy. Natao delivrance tao aho dia Iza no nanoro anareo nakaty sa efa fantarareo ity fiangonana ity? Ity efa fantako ity fiangonana ity. Tamin'izany nareo efa nivavaka tato angaha? Ah, mbola tsy mivavaka efa fantatro. Ahoana no nahalalanareo azy? Mandeha amin'ny télé le izy, mivoaka amin'ny télé. Dia teo aho dia nanapa-kevitra ny hivavaka hoe handeha ho any am-piangonana aho rangahy hoa. Dia lasa zay sisa natao delivrance dia mbola misy rà mandeha foana, natao delivrance dia misy rà mandeha foana, natao delivrance dia mandeha foana le rà. Dia Jesosy malala hoa, za hoa tsy maninona hoa raha ato aminao aho maty tsy maninona fa tiako raha ato aminao aho maty fa raha tany amin'ny zany fandaharana ratsy zany aho Jesosy a tsy navonjy anahy zany fa ato raha maty ao aminao aho sady very raha tany amin'izao tontolo izao maty fa raha tato aminao aho Jesosy a dia misaotra betsaka anao fa voaray anao aho. Dia teo aho natao delivrance dia naheno an'ilay tenin'ny pasitera aho, za tenin'ny pasitera Heritiana moa za tao an'le tao amin'ny fiangonana hoe io aretina tsisy aretina mahafaty anao zany fa raha Andriamanitra miantso anao dia teo aho moa zany dia velom-bolo be sady faly be, marina hoa zany tenin'ny pasitera Heritiana zany fa raha manam-pinoana anao tsisy aretina mahafaty anao zany. De teo aho moa de faly be de na tamin'io andro alatsinainy iny moa fotoanako am'le dokotera hoe anaterana ny valin'le CD alaina any aminy any. Za hoa tsy ho any intsony aho Jesosy, tsy ho any intsony aho Jesosy fa tsy ho any am'zany hôpital zany intsony aho hoa fa efa sitranina aho Jesosy. De lasa nankany an-trano, za hoa tsy ho any intsony aho, tonga de nankany an-trano aho. De nidorako daholo le taratasin'ny dokotera, tonga de nidorako daholo de nariako daholo ny fanafody pasitera. Firy volana teo no tao anatin'ny firy volana teo zany zay naharetinao zay? Ray volana eo tompoko pasitera. Tao amin'ny ray volana teo no. Tao ray volana teo. I madama ve nahita an'izay aretina nahazo azy zay? Ie, tena hitako. Le ahoana no tena hoe niandohan'io zavatra nahazo azy io? Nikohaka izy dia nandoa rà be mihitsy. Dia nivoaka tany amin'ny orony daholo le rà. Dia vao nihinana an'le fanafody anankiray boribory izy dia vao maika. Dia vao maika nivoaka be le rà. Dia tsy nohanina intsony ny tohin'ilay fanafody? Tsy nohanina intsony fa tonga dia nariana ilay izy vao avy nivavaka izay dia narianay daholo ilay fanafody dia nodorana ilay taratasy ilay tany amin'ny dokotera dia na ilay valin'ilay scanner ilay CD ary tsy nalainay intsony fa navelanay tany dia ilay tany amin'ny hopitaly koa moa tsy niantso anay intsony. Ianao izany nisy fotoana hoe tsy nisy fotoana ianao hoe sempotra na ohatr'izany rehefa tao? Tsisy fotoana sempotra zany tsy zany pasitera tsy marary tsy naninona fa le rà zany a mandeha be fotsiny dia miposaka be le rà velona be tany anatiko tany. Dia impiry nivavahana ianao izany no nahatsapanao an'ilay fanasitranana? Za tao anatin'ny indray volana manintsiny aho tonga dia mivavaka foana, mandeha alatsinainy, talata, alarobia, alakamisy, zoma, isan'andro isan'andro tsy maintsy mandeha mandrakizao, sao sao salama tsara, voninahitra ho an'i Jesosy fa salama tsara, sitrana. Ahoana ny fahitanao an'io vadinao io amin'izao ny anabavy? Efa sitrana tsara izy izao ka. Efa sitrana tsara izao. Tamin'ny ianareo mbola tsy mivavaka. Manahoana ny tokantrano, ny filaminan'ny tokantrano, ny ny zavatra niainana tamin'izany? Tsy milamina ny tokantrano tamin'izaho mbola tsy mivavaka izany. Ady lava. Izy koa moa indraindray manao ny ataony ihany. Zavatra nataoko tamin'izany hadalana izany moa Pasitera dia resaka fisotroana, fijangajangana, fampirapisana vehivavy. Isaky ny ze any izao dia lasa mandeha mitondratondra vehivavy, mitondratondra mahazomahazo vola kely amin'le vola ratsy izany. Mahazo vola kely dia lasa mikoty vehivavy dia miaraka anazy any dia misotro irery dia mamy tonga ao an-trano dia avy eo mbola mahita ady mivady tonga ao an-trano. Manao ahoana hatramin'izay nivavahana zay? Hatramin'izay nivavahako zao tena tsara Jesosy tena mahay manova zavatra izy. Tsy nisy tsony mihitsy le aretina nandora azy? Tsisy tsony. Isaorana ny Tompo zany. Zava-dehibe ry havana zany fandaharana ray antsika fijoroana vavolombelona rahalahy nandora. Izay tsy fatapatatra. Amin'izao moa be da be ny aretina ary famosaviana izay tsy takatry ny saina mihitsy hoe avy aiza na avy amin'ny inona na ahoana fa dia tampotampoka eo ianao dia marary e. Inoana anefa fa ity rahalahy ity efa nanolo-tena ary dia afaka izany izy re anareo izany. Misy fiadanana sy filaminana tsara amin'ny tokantrano amin'izao. Misy fiadanana tsara Dia izay koa Pasitera oa ohatry ny hoe antson'Andriamanitra nampahatonga anay nivavaka teo vao nivavaka tato izay dia to dia nisy an'ilay fandaharana batisa iny dia niroboka nanao batisa izay mivady. Alléluia. Dia nanolo-tena tsara. Nanolo-tena ho an'i Jesosy izay mivady. Alléluia. Inona ny hafatra ampitainao rahalahy Dia hohanina Pasitera. Tamin'i Pasitera, izay ny zanak'i mamanay koa betsaka tena betsaka. Nefa roalahy izay sisa. Maty tanora daholo an? Maty, maty tanora daholo. Firy, firy ny anadahiny? Teo amin'ny valo teo angamba. Dia roalahy sisa? Dia roalahy sisa. Ah, azoko tsara zany. Resaka ozon'ny fahafatesana no mahazo anareo, fanana fahafatesana. Dia maty tanora daholo? Maty tanora Ary dia saika io koa zany nahafaty anao? Pasitera. Ah, misy ireny efa nazavaintsika eto amin'ny télé eto ireny foana an, fa misy zany fanana fahafatesana zany an. Dia le olona tsy ela velona, tsy tsatrantitra fa maty tanora daholo ohatran'ny mitondra lahy teo. Ato amin'i Jesosy ry havana. Raha tsy mivavaka ianao zany mety efa lasa an. Eny Pasitera. Inona ny hafatra? Zavatra mba teneniko amin'ny mpijery zany izay mahita an'ity fahitalavitra ity, nareo namako, nareo fianakaviako, nareo izay mahita an'ity fahitalavitra ity, tena mivavaha amin'i Jesosy fa tsara ny manompo Azy. Aza voatery hoe marary ohatranà vao hitodika amin'i Jesosy fa manompoa Azy dia mbola tsy marary dia David dia zahao fa tsara Jesosy. Ho tahin'ny Tompo tsika mianakavy tompoko a, inoana fa izay fandaharana izay a, hitahian'Andriamanitra antsika ary izy mivady ireto. Ho tahin'ny Tompo tsika tompoko. Ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Pasitera. L'impact, l'impact.